raha ratsena avao esplanade Analakely nikatona ny tribonaly tsy tafapetraka ny fitorian'ireo mpandraharaha. Fanoerana ny fampindramam-bola taon'ny CNAPS tsy tafapetraka ny fanaterana sonia nokasainy ny randrana sindikaly atao. Fanelezana tsao velonaina Somatsary Henri Ratsimbazafy. Tompoko lasy tompoko vavy amin'ny kafaliana indray no hitsidiana ny tokantranonao amin'ity faraparan'ny herinandro an'ny zoma 7 Aogositra 2024 ity. Mirabanao am-pitiavana izahay ary manasanao am-pitiavana ihany koa anaraka ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mivoatra ny toetra rà mikasika ny coronavirus eto Madagasikara raha nitatitra omeniny eny amin'ny CCO Covid-19 eny Ivato. Ho tateriny Ravrazafy mahenina aminao avy hatrany momba izay eo amin'ny rindran-tsary ny Mathieu Prince Manora Andemalala. Ny ampira indray ny lavin'ny valanaretina Covid-19 androany 7 Aogositra 2024 araky ny tatitra nataony teo anivon'ny CCO Ivato. Ny ampiroa amin'ny 20 kosa ireo tranga vaovao tamin'ireo 770 nanaovana fitiliana ka ny 170 amin'ireo dia avy eto Analamanga avokoa, ny 9 avy ao Tomatsiatra, ny 8 avy ao Urumbe, ny 7 avy ao Atsimoandrefana, ny 9 avy ao Boeny, ny 3 avy ao Menabe, ny 2 avy ao Itasy, ny 2 avy ao Moromani, ny 2 avy ao Betsbook, ny 1 avy any Antsinanana ary ny 1 avy any Sofia. Ny ampy 370 kosa ireo forme grave ary ny ampy 420 ireo sitrana. 770 izany zao. Ny totalin'ireo tranga voamarina fa mitondra ny tsimikaretina Covid-19 eto Madagasikara hatramin'ny androany. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika makasika indrindra ny resaka sosialy eto Andrenivohitra. Araka ny fanambarana nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny alarobia lasa teo dia androany tokony nametraka ny fitorian'ireo mpandraharaha tsy tanteraka nefa izany teny Anosy noho ny antony eto amin'ny firenena. Ny andinindiny izay vaovao zay eo amin'ny rindran-tsary ny Tahiriny Aina. Ny verimaina ireo mpandraharaha ny tsena vao etsy amin'ny esplanade sy ny mpisolo vavan'izy ireo. Tsy tafapetraka akory ilay fitoriana izay natao teny amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana eny Anosy androany. Niatrika teny ihany koa ireo mpanolontsaina munisipaly izay mahatsiaro ny dinganina nandritra ny fanapahan-kevitra. Tsy nalefa nodiniana teo anivon'ny filan-kevitra munisipaly ty fanapahan-kevitra ity. Izay fitoriana izay zany tsy tafapetraka satria hitantsika izao aloha zany tsy misy ny service minimum eto amin'ny tribunal administratif no fisian'ilay amehana ara-pahasalamana. Izay moa efa vonona fa tsy tafapetraka zany ilay izy. Ny anton'le fitoriana angamba ny fantatsika ny fisian'ilay fifanarahana izay ny fanaovan'ny commune urbaine Antananarivo tamin'ireo mpanofa an'ireo trano zany box vaovao eo amin'ny esplanade Analakely. Io fifanarahana io zany lay ataondry zareo hoe convention de partenariat izy io fa tsy fanofanana fa mpanofana tsotra zany. Ny anton'izay dia satria ireo olona izay mitazona an'ireo pavillon reo zany, pavillon vaovao reo dia zareo reo no nanangana an'ireo pavillon reo. Dia tsy lojika zany raha hoe nanao an'ilay fifanarahana ny commune urbaine Antananarivo quelques mois plus tard zany dia foanana ilay fifanarahana nefa lany vola ireo olona ireo. Fa tao anatin'ilay fanapahan-kevitra izay niraisin'ny maire kosa dia ny énonceny fotsiny ilay hoe intérêt général fa tsy misy famelabelarana na fatanisanana na filazalazana momba n'ilay fisian'ilay intérêt général zany ao anatin'izay zavatra izay. Nanamafy ty mpisolo vavy ty fa tsy manaraka ny lalàna izao fanapahana ny fifanarahana izay nataony be ny tanàna izao. Tsy explicite zany raha zay ny terme itenenako azy ilay fanapahan-kevitra izay niraisin'ny maire. Tsy voahaja zany ilay convention raha izay zavatra jerentsika izay voalohany aloha zay. Faharoa raha nandray an'io convention nanao an'io convention de partenariat io ny commune urbaine Antananarivo dia tamin'ny alalan'ny délibération nataon'ny conseil municipal. Raha ao anatin'ny principe zany na droit public dia hoe misy ny fombafomba sy ny fepetra noraisina tamin'ny fandraisana fanapahan-kevitra anankiray. Raha anafoana ny fanapahan-kevitra iny dia tsy maintsy arahana ihany koa izay fepetra sy fombafomba
tamina andraisana n'ilay fanapa-kevitra zay zany a ilay fanajana n'ilay ataontsika hoe principe de parallélisme de forme tamin'ny alalan'ny délibération conseil municipal no nanaovana n'io convention de partenariat io araka io principe alazaiko io zany dia tokony amin'ny alalan'ny ihany koa ny délibération ny conseil municipal no tokony hanafoanana azy saroton'ireo conseil municipal ireo satria ny antony fahatelo zay tena miatrahana n'ilay fitoriana dia tsy nasiana hasina izy ireo tsy nohajaina ny andraikany ary tsy nohajaina mihitsy ny ihany koa ilay principe de séparation de pouvoir entre ny organe exécutif sy ny organe délibérant au niveau ny collectivité territoriale décentralisée. Tonga teny amin'ny knapsa teny ampifiloha androany ny randrana syndikaly araka ny fampanantenana izay efa nataon'izy ireo niova tanteraka nefa ny zava-misy fa tsy araka ny eritrereto ny reto syndika ireto fanady adiny eo amin'ny rindrina tsara ny Mathieu Princy. Tsy hitafiditra akory tao amin'ny foben'ny knapsa eny ampifiloha ireo mpikambana ao amin'ny randrana syndikaly androany efa niatrana teny mantsy ireo mpitandro ny filaminana izay ny tompona andraikitra tao amin'ny knapsa ihany no nanafatra azy na anatin'ny fotoana izay tsy miasa ary ny knapsa zao tao anatin'ny 5 andro noho ny fanajana ny fenitra ara-pahasalamana amin'ny fihiboana dia tonga teto ihany zahay solotena ny filakevim-pitantanan'ny knapsa ny eritreritra ny andray an'zareo dia tsy tonga moa zareo androany dia atao ahoana moa fa zahay zany aloha efa hatramin'ny 7 maraina dia efa nivonona ny andran'zareo teto hatramin'izao ora izao zany mety hoe ny fisiny ny mpitandro filaminana ve no mety hoe nampatahotra an'zareo ka natonga azy tsy tonga indray tsara marihana fotsiny ao anatin'izay zavatra izay fa niezaka isika nitandro ny filaminana satria mifampitsinjitsika ianareo namana ao anatin'ny randrana syndikaly raha sanatria ny hetsika izay ataonareo ka misy manararoatra dia lasa manaratsy ny hetsika izay ataonareo zany raha sanatria misy manararoatra hoe manakorotana eto anivon'ny knapsa dia sady simba ihany koa ilay knapsa izay mamitsika no simba ny hetsika izay ataontsika dia noho izany fifampitonjovana eo amintsika mianakavy dia tsy maintsy tsika miezaka nitandro ny filaminana mba ho zavatra manaraka ny fenitra sy tsy anatin'ny filaminana ny zavatra izay ho ataontsika zany ao anatin'izay zahay manao tsy mifanamariana kely ho an'ny seraseran'ny knapsa zany satria tamin'ny fionanay tamin'ny tena miroapolo jona miresaka zay zavatra hafa nyresahany any ampanao gazety androany zany zany zavatra zany mbola diso ihany koa zany resaka zany satria noho ny tonga teo zay tamin'ny maraina polisy no fampitandro filaminana ny teo tsisy resaka mihitsy raha misy olo tena dia mandrosoa fa ny tonga teo dia hoe zay tsy miresaka aminareo fa androaka olona ny atongavana eto tsy azo ijory tsy azo ipetrahana izany lalina lobony zay miresaka zay tsy mampitombona nyzany zavatra teneny directeur ny communication com zany ary tokony ho atsahany zany satria indroa zany izy no efa mandainga ho an'ny zavatra misy raha vao mifamiresaka amin'ilay syndicat ka tokony hitandremany fa hanimba ny fiara-miasa mpiasa sy ny knapsa zany ny mpiasa ny knapsa ny mpiasa anay satria volanay ny ampiasainy ao mitatana izy ary ny ambona nataony mitatana fa tsy haikory tompony zareo mpiasa-panjakana zareo fa tsy mpiasa privé akory ary anaty trason'izy voangina nandritry ny herinandro no antondimbo ka iny tsy tanteraka iny tsy niemitra amin'ny tanjo ny reto mpikambana fa avy dia niazo teny mazo arivo akazaka nakatia mazo arivo moa zay ary efa nakatia nitondra anatitra n'ilay siny sy ilay fitakiana ato amin'ny premier ministre ary mitaky fionana aminy dia efa napetraka moa zany ny taratasy fangatahana fionana dia efa niresaka tamin'ny directeur ny sécurité ny primature ihany koa zay teo dia miandry zay miandry zany ny fampiandraisana dia eto zay miandry asa reo ve amin'ny firy no andray anay zareo fa zay zany mila tompona andraikitra ato andray satria ho atolotsay main propre fa tsy hoe apetraka fotsiny ilay fitakiana miaraka amin'ny sonian'ny mpiasa sy ny numéro ny knapsa ny mpiasa efa mihoatra ny 7 arivo amin'izao fotoana izao ny fitakiana moa zany dia nisy an'ilay fanapa-kevitry ny conseil d'administration ny knapsa iny le hoe misy an'ilay vola 500 miliarana ariary izay misy amin'izy io omena atao ampisamborona indray amin'ny mpiasa ty amin'ny tsy miakina
satria mpiasa tsy miakina nanomboka hatramin'ny amian'izao mbola tsy nahazo fanampiana mihitsiny lasa chômage teknika misy ny voaroka ny atsasakaramany ny sasany reny zany efa bokany fatrony trosa bokany volan'ny banka de tsy manaka atao mihitsiny zany de zay no mahatonga ny hoe rehefa misy io vola io voalaza fa misy izay vola efa réserve ao izy io azo tamin'ny fampiasam-bola ny volan'ny mpiasa tsy misy kitikitihana ny resaka fisotrondronono tsy misy kitikitihana ny volan-jaza sy ny resaka fahasalamana fa tena vola master madio de io no takinay zany ny famoahana azy io ary zay ny antony andehananay aty amin'ny premier ministre satria ny aty amin'ny fanjakana no manapa-kevitra ho amin'izay ary manantena zay fa amin'izao fijaliana mahazo ny sehatra tsy miakina zao zay efa tena maty ny anoanana tsy manaka tokona de andray fanapa-kevitra tsara mifanaraka amin'izay ny tompona andraiky sy ny fanjakana izay mitsimbona ny mpiasa amin'izao fotoana zao fa ny atao zany rehefa ohatran'io de raisinay ny fangatahana dia hoentina dinihan'ny rafitra telotota dia ny fanjakana zany ny mpampiasa ary ny mpiasa miaraka mandinika izay eritreretina fa mapety ny anaovana ny zany sosikevitra izany. Ny fanapahan-kevitra rehetra zay raisina makasika ny CNAPS dia mandalo an-tanatohatra hatrany raha ny fanazavana. Ireo nivon'ny filakevim-pitantanan'ny CNAPS dia marihana fa 420 olona ny ao, 7 avy amin'ny fanjakana, 7 avy amin'ny mpampiasa ary 7 avy amin'ny mpiasa. Dia ireo mpiasa anatin'ny randrana syndikaly ireo dia manana solotena eo anivon'ny filakevim-pitantanan'ny CNAPS ihany koa. Zany hoe na tsy ho tonga teto ary zareo dia ny hevitra zareo zany dia tafiditra foana anatin'ny fivorian'ny filakevim-pitantanan'ny CNAPS. Misy koa solitenan'ny mpiasa ao amin'ny syndika ao amin'ny CNAPS ary ny solitena reo mazava ho azy fa mila tongatongaina ny syndika ampidirina anatiny. Zany hoe misy telo izy ao amin'izao fotoana, CICEMA, CICEMARE ary ny SECLIMA. Reo anankitelo reo no administrateur solitena mpiasa. Zavatra manahirana nefa dia ity reo mpiasa reo dia avy eo amin'ny CTM. Misy solitena randrana syndikaly zany ao amin'ny conseil d'administration CNAPS. Raha ny vaovao farany voaray avy amin'ny reto randrana syndikaly reto moa dia tsy voaray ny premier ministre lehibe ny gouvernement izy ireo androany kanefa dia mbola nampanantena kosa fa hiverina eny Mazoarivo ho amin'ny herinandro avy izao. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika. Fanapahan-kevitra izay noraisiny teo anivon'ny gouvernement omaly ny anatsahatra ny fizarana fanampiana ary nitondra ny heviny momba izay indrina androany ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara avy amin'ny antokotiko i Madagasikara. Germaine Menjanahary, sariny Mathieu Princy. Niemitra tamin'ny fanapahan-kevitra izay noraisin'ny filohan'ny repoblika indray ny gouvernemanta omaly natsahatra mantsy ny fizarana fanampinana no ny korontana sy ny fivorivoriana aterak'izany. Indrindra moa ny tsy fahampin'ireo tosika zaraina sy tonga eny anivon'ireo ponina. Ankoatra ny sakafo isan-tokantrano dia olana ho an'ny malagasy ihany koa amin'izao ny ofatrano sy jiro ary ny rano. Ianao le manao an'le lalàna indray ve no nilaza hoe tsy mahazo mitangorona no mitarika an'le vahoaka hitangorona. Efa ny tena hoe atero isan-tokantrano izy io dia omeo ny anjara sazy azy daholo ny olona rehetra. Tokony azy daholo ny eto Antananarivo renivohitra. Ary zay koa efa mba manao calcul iny amin'ireo famatsiana avy amin'ny banky iraisa pirenen'ireo dia tokony azo isan-tokantrano ny olona. Tokony raisin'ny fanjakana tanana ny facture ny jirama ny vahoaka rehetra mandritra ny volana hatramin'ny volana Desambra izao. Ny Afrikana mahavita an'izany sady amin'ny Ghana zao dia tsika vety ambanin'io reny raiso le andraikitra fa ny vola misy avy amin'ny mpamatsy vola dia maiza mitantana an'izay mivahoaka zao efa tena sahirana vola tsy manam-bola hoentina fitanana zavatra na ny fanafody ny ofatrano. Mazava ny voalazan'ny lalam-pandrenana malagasy ao amin'ny andiny ny fahavalo-ambinipolo ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-doolona no mandrafitra ny antenimiera. Izy no mandany ny lalàna sy manara-maso ny asan'ny gouvernemanta ary ny fanaovana ny atombana ny politika mpanjakana. Zo ny solombavam-bahoaka tanteraka ny manitsy ny fihetsika tsy mety ataon'ny fitondrana. Fotoana fitakian'ny vahoaka malagasy ny andraikitra izy ireo indrindra ny krizy lalovan'ny firenena izao. Fa namoaka fanambarana androany teo anivon'ny antoko HVM momba ny raharam-pirenena mivaivay ankehitriny. Mitatotra ny vaovao Iasin'Andriamalala, sary ny toky Ramarola. Ity fanehoan-kevitra navoaka ny antoko HVM androany izay mivaky toy izao raha fehezina.
Mampirongatra ny isan'ny marary sy ny maty ny fihetsika ataon'ny filoham-pirenena amin'ny famondrim-bahoaka izay mifanipaka tanteraka amin'ny fepetra ara-pahasalamana takin'ny fiarovana amin'ny valanaretana COVID-19 ka fandikan-dalàna izay tapoko sy hitam-pirenena izany. Ny tsy fahombiazan'ny paikady no raisin'ny fanjakana nanomboka ny volana martsa hiatrehana sosialim-bahoaka dia miteraka fisaraham-bazana sy ady amin'ny mpiray-tandrazana. Manampitrotraka izany ny fanodikodinana saim-bahoaka amin'ny fisehosehoana sy kobakambava amin'ny fizarana tsaradrariny sy feno fanavakavahana ireo fanampiana azo avy any ivelany. Noho izany dia tomponantoka tanteraka ny mpitondra amin'ny fahoriana mianjady amin'ny vahoaka manoloana izao tranga misy amin'ny firenena izao ho iatran'ny HVM. Nambaran'ity fanambarany antoko HVM ity ihany koa fa tompona andraikitra ny filoham-pirenena amin'ny fanakorontanana ny rafim-panjakana mijoro ara-dalàna eny fotony. Izany dia nao mafisiny tamin'ireo kabary amin'ny mpitetezam-paritra sy fokotany izay mahatonga ady sy fandrangitana ary fankahalana. Ary farany dia takin'ny antoko HVM ny ampijaronana tsy misy atakandro ny ameana ara-pahasalamana eto amin'ny firenena satria raha mahita sy mahalala fa lasa fitaovana fanararotam-pahefana izany. Tokony hamafisina ny fihetsika ara-pahasalamana sy fiarovana hoy ny HVM raha namarana ny fanambarany. Niona tamin'ny mpanao gazety io maraina io ny ben'ny tanàna eny amin'ny komuna Ambohidrapeto. Nandritra izany no nitondran'ny fanazavana momba ny rafitra ho an'ny fizarana fanampiana. Germaine Menjanary sy Mathieu Princy no manao ny ango-baovao. Nanomboka ny fiandohany ity herinandro ity dia saika nahitana korontana ny tena anivon'ny fokotany sy ny komuna manoloana ny fizarana ireo fanampiana ho an'ny komuna Ambohidrapeto manokana dia manodidina ny 3,000 eo ny mponina ao aminy ary saika mivelona amin'ny fambolena sy ny fiompiana avokoa. Mandray ny andraikitra tandrify azy ny eo anivon'ny komuna raha toka ny eny anivon'ny faritra no manome sy mandrindra ilay tike raha ny farazavana azo. Mandray ny listra izahay teto anivon'ny komuna ary misy ihany koa ny tena anivon'ny fokotany izay mandray ny listra satria maro vahoaka mangetaheta ny fanatsiana dia tsisy nolavina na iray asiraza fa manao récoltana donné izahay rehefa vita ny teto anivon'ny komuna dia niraisina ny tena anivon'ny fokotany 5 izay eto amin'ny faritra Iadedika ihany koa dia efa ao anatin'ny fotoana fanaovana ny saisie-an'izay lista zay zany hoe procédure anarahana teo zany rehefa vitanay mazava tsara ny listra ireo vahoaka ireo dia alefa makany amin'ny chef district ny listra ary zareo avany miaraka amin'ny fitondram-panjakana avy amin'ny région Analamanga no manana ny zavatra tokony atao zany hoe misy ilay fizarana tike afatra ho an'ny président fokotany rehetra izay eto amin'ny komuna Iadedika aza asiana fanavakavahana fa aleo izotra tsara satria tena efa sahirana ny vahoaka efa nona ny vahoaka. Miantso ny mponina ao amin'ny tony arak'izany ity ben'ny tanàna ity mandra-pahazahoana ny tike avy amin'ny fanjakana. Mahakasika izay lafim-baovao miainga avy ny fotony izay hatrany sy ny resaka fampandrosoana dia tsy mety tapitra ny disadisa eny anivon'ny fokotany. Olana hafa indray no sedran'ny mponina eny Ambodimita ka dia nampiantso mpanao gazety izy ireo androany manohitra ny letrezana izay miatra amin'ny Jessica Miray sy Manora Andrimalala. Toy izany no antsoantson'ireo mponina eto Ambodimita ireto. Disadisa ny resaka fizarana sosialim-bahoaka ny voalaza fa hanesorana ilay sefokotany teo aloha. Tsy manaiky izany anefa ireto mponina satria tsy misy idirany sefokotany ny tsy fahatomombanana ny fizarana izay tena mitanila. Ndrarana eto Ambodimita tsisy idirana politika na ny kely azy. Nenay olona nijerevanay tianay présidentanay io mampandroso anay io reo komity vomiera reo no milaza tatitra ny ahoana moa ny alalan'ny distrika hoe misy an'izao na izao zay miaro ny président anay zay. Zay teto amin'ny fokotanina Ambodimita zany mbola tsy nahazo le hoe sosialim-bahoaka. Raha hosoloana zany le filoham-pokotany dia hikorotana be indray zany le hoe aizy président aizy ianona dia nale taratasy ary zay rery zao mbola tsy nahazo fa mifokotany kosa aloha efa tena betsaka ny nahazo ny zaraina teny Andramena. Dia netaentana izay vahoaka zany tsy hoe miaro an'le président kory zahay. Aleo aloha le président hipetraka eo mandra rehefa afaka zany le sosialim-bahoaka dia hifidy zany zahay. Fa nay zany tena tsy ekenay le hoe olona avy any amin'ny distrika hono manendro olona eto amin'ny fokotaninay. Fa aleo zany zay mba zay vahoaka rehetrarehetra ireo ny hifidy an'izay olona ho tianay eto amin'ny fokotany misy anay
mianton'izay zay zany nefa samy malala ny problème eto amin'ny fokotaninay. Niezaka nanantona na ilay se fokotany teo aloha izahay na ilay se fokotany anoloana azy saingy tsy nisy netiny resaka taminay ireto farany. Raha ny fantatra ihany koa dia io maraina io no saika hanaovana ny fifamindra-pahefana teo amin'ny rotonta saingy tsy mbola tontosy izany tamin'ny fotoana nandalovanay teny an-toerana tokony ho tamin'ny 1:10 maraina. Anatin'izao ady amin'ny Covid-19 izao dia fikambanana tsy miankina iray no nanao hetsika anampiana ireo mpiarabelona eto Antananarivo renivohitra amin'ny alalan'ny taxi. Teny akady fotsy teny ny zavatra mahefa sy Tokiramarla no nanao izay fanadihadiana izay. Fiara-miasa eo amin'ny artista malagasy any ivelany mivondrona ao anatin'ny Afrogasy sy fikambanana tsy miankina iray eto andrenivohitra no manao ity hetsika fanampiana ny mpiarabelona eto andrenivohitra ity. Nampitondrain'izy ireo ny anarana hoe SOS Taxi izany. Entin'izy ireo hitsonjovana indrindra ireo marary sahirana izay anatona mpisabo ity hetsika ity. Mamaimpona ny fandehanana amin'izany. Voafetra hatramin'ny 7 alina ka hatramin'ny 12 alina kosa nefa ny fe-potoana ao amin'izany. Ary eto amin'ny faritra Antananarivo renivohitra aina aloha hatreto ny fantohan'ny hetsika. Ny zava-misy amin'izao zany dia mbola taxi iray ihany aloha ny miara-miasa aminay amin'ilay izy hoe fond personnel avy any amin'ny Afrogasy zany fa efa mipetraka le kanioty ledsi ho an'izay hoe malala tanana hafa zany te handray anjara mba hitohizany le SOS Taxi mandra-pahavitan'ny amehana eto amintsika zany. Voafetra ihany ny olona afaka entin'ny SOS Taxi. Efa misy kosa ny fipetra-ra-pahasalamana napetraka ao anatin'ny fiara hisonjovana ny fahasalaman'ny mpitatitra sy ny mpandeha. Tsika moa zany dia manaraka an'le fepetra hoe 3 maximum farany tena tsara dia 2 izay zany ny tena mety. Nametraka ny gel désinfectant izy ho an'ny olona izay vao miditra zany dia désinfecté tanana dia ao koa misy an'le plastika barrière entre an'le chauffeur sy le mpandeha izay napetraka dia isaky ny avy mitondra olona marary anankiray eny amin'ny toerana ialana eny amin'ny hôpitaly dia efa manao ny désinfectant ilay mpamily dia ao koa ny gant misolo isaky ny avy mitatitra anankiray sy ny cache-bouche. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika izay anisan'ny vaovao tena niparitaka sy nanaitra ny maro androany tao amin'ny tambazotra Facebook fa hoe nodimandry ny mpanakanto ary Henri Ratsimbazafy fanadihadiana eo amin'ny Ravolazafy Mahenina sy Andry Rakotomalala. Namaly ny vaovao miparitaka tamin'ny tambazotra sosialy Facebook ny fianakavian'ny mpanakanto Henri Ratsimbazafy ho ravitsy taorian'ireo fanambarana marobe nilaza fa nodimandry ity mpanakanto ity. Atezerana ny anjanany vavy Zoela Ratsimbazafy izay nanoratra tao amin'ny Facebook ihany koa ary nampahafantatra fa velona ena somatsara ny rainy. Nampahafantariny fa tsao no niparitaka ary tokony fafana avokoa izany ka soloana firarintsoa. Vokatra izay fanelezana tsao izay moa ny antsoany Henri Ratsimbazafy izahay izy mivantana no namaly ny antsonay no mafisy ny fa velona ena somatsara izy. Tsy matotoy izao miresaka aminao izao Otera Henri ary salama tsara fa tsy araka ny vaovao naparitaka. Mila mail ny rehetra araka izany indrindra amin'izao vanim-potoana izao mba tsy ho mora andairany tsao izay mety hanova zavatra be eto anivon'ny fiarahamonina. Nampiantso mpanao gazety ihany koa androany ireo mpianatra Katso izay mipetraka eny amin'ny sitery fonenan'ny mpianatra eny Ambopo eny. Asin'Andriamalala sy Tokiramarla tonga teny an-toerana nanao fanadihadiana. Taona vitsivitsy izay dia niroborobo ny fananganana trano tsy ara-dalàna eny amin'ny site Ambohipo mifanila amin'ny trano fonenan'ireo mpianatra. Efa nisy trano ny antso nataon'ireo mpampianatra no ity fanorenana tsy ara-dalàna ity eny amin'ny tany-panjakana saingy nijanona antso anefitra izany. Tamin'ny herinandro izay no nanantona andreny olona izay nanao fanamboarana tatsy ambany akaiky ny tena hoe mirafitra mihitsy amin'ny trano mpianatra. Ary efa nijerena ny resaka fanamboarana zareo rehefa mijoro io trano izay ajoron'ny zareo dia efa tsy voatsony le varavarakely dia rehefa natao mifampiresana ny fanadihadiana hoe fa hoe lalàna avy aiza no ahafahanareo manao construction anio. Laza zareo fa hoe efa nahazo taratasy tany amin'ny Croix, efa nahazo taratasy tany amin'ny université, efa nahazo taratasy amin'ny tompona andraikitra ambony maefa daholo zany ny zavatra tena hoe misy aty amin'ny faritra misy anay aty amin'ny cité universitaire. Dia mahatonga anay manao an'izao fanambarana zao dia hoe rehefa natao ny dinika mba ho fitsinjovana ny taranaka faramandimby handrato fianarana aty amin'ny any aoriana any. Ankoatr'izay dia mikaikaiky ireto mpianatra ireto
noho ny fanjakany tsy fandriam-pahalemana eny anivony trano fonenany ka miantso fandraisana ndraikitra amin'ny mpitandro ny filaminana. Manoloana ny trangana herisetra sy fandikan-dalàna izay ataona mpitandro ny filaminana tatoato dia nisy ny fanentanana izay nataony teo anivon'ny gendarmerie-pirenena tao anatin'ny page Facebook ny Omaly. Njavandriamaefa sy Manorandriamalala. Tao anatin'ny 2 andro izay saika voasaringotra amin'ny trangana herisetra sy firaisana tsokombakomba amin'ny mpanao ratsy ny zandary sasany. Ny 3 Aogositra lasa teo izao dia zandary iray tao Ankaramibe distrikana Analalava no nikasy tanana vehivavy bevoka iray tsy nanao aritava. Ny elo tato anaty tambazotra serasera moa izany ka nanatra ny masony rehetra. Avy hatrany dia nanao fanadihadiana ny gendarmerie-pirenena ka noesorina tamin'ny asany ity farany. Ny alarobia lasa teo indray dia nisy nitrangana fanafiana amin'ny tambasy iray Tetsanosy-Patrana. Nahitana zandary iray lava ny balan'ny polisy ihany koa. Manoloana izany indrindra dia naneho ny fialan-tsininy tao amin'ny page Facebook ny avy eo anivon'ny gendarmerie-pirenena ho enjana ny sazy ho an'ireo izay minimandika ny fitsipika sy ny lalàna. Manentana an-tranon'ny olom-pirenena izy ireo iantsony laharana 034 12 005 25 na ny 034 14 013 88 raha toa ka misy ny tranga toy ireny. Ndeto dikany amin'iny faritra loatra mangoro iny kosa indray isika vaovao avy any Ambatomanga ao amin'ny distrikana Parafaravola no isika manony fotoana tsy misy fotodrafitrasa izay natsangana natao an'ny vahoaka avy amin'ny fitondram-panjakana any an-toerana araka izany dia velo taraina izy ireo ary nisy ny fanadihadiana nataony ny namanay mpanao gazety any an-toerana. Azombara ho tanàna lavitra andrina ny fokotanina Ambatomanga commune ambanivohitra Morarankrome ao anatin'ny distrika Parafaravola iny. Hatreto tsy mbola misy ny fotodrafitrasa natsangana ny fitondram-panjakana fa dia ny herim-pon'ny fokon'olona no nafahana ny lorina sekoly tao an-toerana. Ankehitriny manao antsoava amin'ny fitondram-panjakana ny sefokotany teo aloha Andriamatory Andriamavita Frank Martial ny amin'ny tokony hijerena akaiky ity fokotanina Ambatomanga ity. Teto fa dia mbola herim-pon'ny fokon'olona teto Ambatomanga izay mba fanampiana avy any amin'ny commune nanaovana an'ireo salle de classe hitantsika ireo na ny EPP na CG. Nefa ny zavatra mba tianay marina zany eto Ambatomanga dia azo lazaina mihitsy hoe mandeha ny fifidianana rehetrarehetra mampanantena izay mpilatsaka ho fidiana ohatra natao fangalana vato foana ny fokotanina Ambatomanga ary ny fifidianana izay natao teto Ambatomanga zany mbola tsy ariny hoe niala amin'ny fitondram-panjakana ny fokotanina Ambatomanga nefa zavatra mampalahelo zany hatreto raha mpitahina amin'ny fokotany rehetrarehetra ato anatin'ny commune Morarankrome dia azo lazaina hoe Ambatomanga ngamba mbola tsy ary nisy mihitsy fotodrafitrasa mba natao amin'ny fanjakana zany dia azo lazaina mitoka-monina satria rehefa misy fivavakisany diga ny samena na pasimena dia voadidin'ny rano manodidina Ambatomanga zany na fitondrana olona marary na ny olona ndeha hiteraka dia manahirana. Ivadika amin'ny maresaka iraisam-pirenena isika miteraka vokatra tsy maro an'ny mponina ao Maorisy ny fivadian'ilay sambo japonais nitondra solika ny 20 Jolay lasa teo. Fanadihadiana irina faniry-soa eo amin'ny sariny Andra Kotomalala. Tamin'ny 20 Jolay lasa teo, sambo japonais iray nitondra solika no nivadika tany amin'ny fahadra-ranomasin'i Maorisy. Solika 200 taona sy menaka 703 taona no voalaza fa noentin'ity sambo ity. Ampahany betsaka amin'ireo no raraka anaty ranomasina. Amin'izao, hita fa miletika anaty rano mihitsy ny fantsona misy ilay solika ary efa voahodidina solika mainty avokoa ilay toerana misy azy. Vokatra izany, manahy mafy ny mety sy ny loza voajanahary ny mponina ny an-toerana. Miteraka fahasimba ny tontolo iainana mantsy ity loza ity. Efa maro koa ireo hazan-drano no maty vokatry ny fiparitahan'ny solika be loatra tao anaty rano. Ankoatra izay, efa mitaraina ireo mponina amin'ny fiparitahan'ny fofona solika mahery vakeny manodidina. Manoloana izany indrindra, efa manao ny fomba rehetra anarenana ity fantsony ity ny manam-pahaizana ny an-toerana. Maro ireo ekipa mpamonjy voana no miara-misalahy amin'izany. Ao ihany koa ireo manao izay ho afany mba tsy hiparitahan'ny loto be loatra. Niteraka olana teo amin'ny La Réunion sy Maurice koa ity tranga ity. Manahy ny any La Réunion fa mety hitatra trano ny vokatry ity sambo nitondra solika rendrika ity. Makasitraka makatela tompoko lasy tompoko vavy tapitra ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity zoma ity. Manome fotoananao kosa nefa ny fampalalam-baovao ny MBS ho amin'ny rahampitso. Ankasitrahana ny teknisianina, ankasitrahana ihany koa ny mpanao gazety rehetra niara-ny sala. Mankasitraka anao teto an-toerana ny tany ampitan-dranomasina ihany koa. Tsy misaraka amin'ny MBS mirary ny sosiny tsara ihany koa. Mankasitraka.